Vad vahoaka misy fito isan-kerinandro no tonga amin'ny soram-panambadiana amin'ny boriboritany fahefatra ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao dia olona 5 ambin'ny folo ihany no mahazo manatrika ao anatin'ny efitrano fisoratana. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Nanomboka ny 7 septambra lasa teo no niverina nanatanteraka fisoratam-panambadiana ny teto amin'ny boriboritany fahefatra. Misy 7 isan-kerinandro eo ireo mpivady vao no tonga misoratra. Araka ny fanazavana no mendramatoa Rija Etel niaina ara-zafimandimby lefitra voalohany ny boriboritany fahefatra dia ireo olona efa nanana daty tamin'ny fihiboana ny ankamaroany. Na izany aza nefa dia misy ihany koa ireo olona vaovao nisoratra anarana. Mialohan'ny fisoratam-panambadiana dia ny antota taratasy izay tsy maintsy eny ampelatanan'ny mpivady a, dia ny voalohany indrindra aloha ny kopi ilavana ny acte de naissance. Ny karapanondro mazava ho azy satria olona feno taona no afaka manambady, raha mbola tsy feno taona moa izany a dia tsy maintsy maka ordonnance any amin'ny tribunaly miaraka amin'ny vavolombelona manamarina sy manaiky ny fanatanterahana amin'ilay fanambadiana. Ao anatin'izay ihany koa misy taratasy fenoana aty amin'ny firaisana izay milaza ny fanekena ny fanatanterahana amin'ny fisoratam-panambadiana sy ny mombamomba anazy mivady miaraka amin'ny vavolombelona anankiroa. Latsaky ny 50 ihany ny olona afaka mivondrona kanefa nijerena ao anatin'izay ihany koa ny lehibe ny habean'ny trano andraisana ny fisoratam-panambadiana dia eo indrindra no nandraisanay disposition hoe 5 ambin'ny folo ihany farafabetsany ny olona afaka miditra ao anatin'ny trano fisoratam-panambadiana na ny salle de mariage ahafahana manaja ny fepetra na ny distanciation sociale izay napetraka mba tsy ahafahana mitandrina amin'ny aretina COVID-19 izany. Ho an'ny volana desambra dia efa maro be ireo olona efa tonga nanatitra ny taratasy anao izay fisoratam-panambadiana izay. Araka ny fanazavana hatrany dia 5 ambin'ny folo ka hatramin'ny 20 isan-kerinandro eo ireo olona tonga misoratra anarana ho an'izay volana desambra izay. Ambarany teto amin'ny boriboritany fahefatra hatrany anefa dia mivoafetra ny isan'ny fisoratam-panambadiana raha amin'izay volana desambra izay satria dia tsy tokony mihoatra ny 30 isan-kerinandro. Indray bava amin'ireo maresaka avy any ivelany Suga Yoshihide no nolanindra parlementaire japonais ho premier ministre vaovao. Andao arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny mombamomba nyity larana voalohany any Japon ity. Yuga Yoshihide, mpanao politika araka amin'ny 70 taona no andimby an'i Abe Shinzo izay nametra-pialana noho ny antony ara-pahasalamana. Anisany nafantarana azy ny famaliana ireo fanontaniana napetraka amin'ny mpanao gazety taminy saika isan'andro tao anatin'izay 8 taona farany izay, indrindra rehefa misy moa ny fanakianana mafy ataon'ny olona amin'ny governemanta japonais mikasika resaka aya momba ny